Billy bang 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 billy bang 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 billy bang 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 bang. Salama tompoko, manasa anao hanaraka an'ity vaovao. Ty vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mitanila. Salama tompoko. Mbola bang bang bang. Yeah, mbola marary tompoko, sa manahoana ihany raha jirama masoandro hoa de maizina ny tany ambany tany mihitsy fa tsisy mirefarefy zany e. Nanakory zao le fandevenana tany e. Ratsy levenana ny maty. Tsy fomba marina ny mandevina talata. Maro ny mpandevina efa teo ny vatapaty fa nampanontany tena hoe nga levona amin'ny kalaky. Ankoatra ny jiro iza le maty raha tsy madiso? Ay, miala tsiny fa tena variana mihitsy. Tsy olombelona akory fa hira fahafahana izay irina mba hitsangana amin'ny maty any amin'ny farany. Hetsiky ny mpanao gazety io nataony talata teo. Mikasa ny hanao dia be ry zareo. Hetsika itakiana ny fahalalahana ny hevitra. Inona no malalaka eo e? Ko raha tsy tezitra. Ka satria natao miendrika fandevenana ny hetsika natao manoloana ny fanapenam-bava atao amin'ny olom-pirenena tompoka teny Akorondrano teny. Natao veloma farany teny Akorondrano ary natrehan'olona maro. Tsy nisy voninkazo, tsy nisy fiaretatory. Efa lafo ny lasantsy fa za saiky hiteny hoe dory. Natao tanaty vatapaty Rafahafahana ary lamba mainty no nanaromana azy. Sarintsarina vatapaty fa tsy tena izy akory le kôzy nefa tokony mba nataony vatapaty bois de rose. Hetsika am-pilaminana ny tena nokasaina nefa ny hery famoretana dia reo fa nampiasaina hatreny Soamahamanina io dia tena mafy ny ady dia ny olona indray no fahanan'ny grenady. Mpanao gazety ny société civile mbola tsy tonga teny ny mpitandro ny fanakory ny filaminana efa teny tamin'le olona may tao an-tranony ary taiza ireny. Tena mampalahelo, maty tsy akiteniteny. Avy any Ankorondrano nikasa hihazo an'Analakely, ho eny amin'ny tsangambaton'ny asa fanaovan-gazety eny. Raha ny programa zany dia avy eny Ankorondrano no hizotra moramora maka ny Sorano. Tsy lasa lavitra ny dia be, ny fahalalahana hitifitra mbola milay be, ny hery famoretana mbola velona amin'ny matanjaka, ny fitaovam-piadiana afaka maneho hevitra malalaka. Kortezy mitondra razana zany priorité, tokony omena lalana na tsy tsofana sifflet. Analakely nanomboka nitangorona ny olona marobe, hita teny nga Florence sy ny zokibe Vahombe. Niresaka izy mianaka tanaty fotoana fohy hoe ary nga toa tsy namoaka hira tsony, humm zany kosa ka, fa niresaka izy mitsam momba le fanakanana de avy eo nifandray tanana. Mangataka anareo mba hiaro anay androany. Tsy hiaro mpanao gazety zay fa ny vahoaka sy ny fananany. Nefa za aloha rehefa mahita polisy zany de tsy matsiaro tena voaaro fa ohatry ny matahotra avy hatrany. Zay aho vao nahita fandevenana hoe ny ranomaso alatsaka amin'ny lakrimozena. Miala tsiny raha mandray ny fitenenana satria izay maneho hevitra zao de criminelina. Hatramin'ny mpanao gazety any La Réunion de nametraka question amin'ity code de la communication hoe fa ahoana de zao mahazo ny mpanao gazetitsika nefa ny governemanta milaza ho demokratika. Tsy voalevina, mbola tsy tonga teny amin'ny fasany, mbola mandray mpamangy fa mitohy zany ny fiandrasana andra-fahafahana io sa hoe alevina ihany? Alevina ihany fa atao aniritra zany. Mandritra ny doka de ty misy devoir, ny adiny iray misy firy minitra ary? Miasa zay rehefa avy eo fa henoy tsara. Tonga dia mandray anjara amin'ny lalao maventy amin'ny Telma. Indesiko pisnaka sy karapanondronaka. Gagné gagné! Téléphone maro be, tomobile vaovao be. Merci Telma. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Mandeha ny resaka, asa raha efa hita na efa henonao fa mety hisy fihetsiketsehana zao. Tsy resaka mandihy zany ry mamba zomba fa hetsika itarihan'olona eny an-dalambe nga. Efa nanomboka ny fanetsehan'olona ranita eny anaty internet sy ny sisa. Manoloana ireo olana maro ze ramalala dia mba hihetsiketsika kely hono ry nedala. Hoy ny mpandinika hoe tsisy vokatra azo tsapain-tanana loatra raha eny amin'ny sosialim-bahoaka. Ny 3 volana voalohany governemanta mahafaly. Tsy izaho fa ny mpandinika ny lazan'izany. Leo no mibokona satria ny fahantrana indray eto an-tanàna ny tomaty sy salama. Ka misy mikasa eto an-tanàna apetsika vahoaka. Ny daty aloha tsy poritra ka mbola tsy mivoaka. Aza gaga aza taitra aloha fa toy izao ny fandeha. Ny olona maro no ambadiky le fihetsiketsehana. Olon-tsotra, mpianatra, miaramila, magistrat, olom-piangonana, polisy, diplomate, avocat. Ny antony hono dia tsotra, mbola ho tenenina ve? Tafiditra ao aloha ny fiakaran'ny frais, délestage mazava ho azy, mampiditra angano sy ny fiakarana lava ny vidin-jiro sy rano. Ny tsy fandriampahalemana zay n'aiza n'aiza misy, le vavambasy maivava tsy mety ho tapina mihitsy. Kolikoly anivon'ireo mpandraharaha publika ary ireo mpanararaom-pahefana mivarotra ny tanintsika. Tanora ny tena itodian'ireo mpikarakara idina ho amin'ny tombontsoam-pirenena sy ny vahoakan'i Gasikara. Fotoana hono izao an'ny tanora andraisan-tanana ny hoaviny, lavitry ny politika sy ny kajikajiny. Toy izay sy toy izay ny zavatra miandry ka tsy fantatra raha misy pôly miafina ao ambadika. Asa aloha na hoe ahazo fahalalahana raha tsy hoe hitsangana amin'ny maty zoko fahafahana. Tadidinareo ve le vidéo indray mandeha le nisy mpahay lalàna sy senatera nifamaly be ka le mpahay lalàna zao voantso any amin'ny BC moa tsy hita be ny any le hoe cybercriminalité. Ho avy aho ozy rehefa atao ny enquête tamin'le vidéo za tsy hoe niteny zavatra tsy nety sady nahita daholo ze mpijery internet. Piti-drora avy any ambony any indray ty lesy. Niraraka ny fankaherezana tao amin'ny Facebook ary mety ho avy any amin'ny BC mihitsy hanohana ny zokiny. Tena anton'le fanaovana enquête dia mbola tsy hay internet ve sa resaka ramatahora indray. Asio fanatanjahantena, manaova tennis, tsy le mahay mifrôme fa le sport mihitsy. Mandeha eny Ankatso zao ny Coupe Davis. Maninona maninona ny troupe d'Alvis? Coupe Davis groupe fahatelo faritra Afrika. Sûr f'efa nahazo fandresena zao sika. Raha oharina amin'ny kitra aloha mpankafy azy vitsy fa ze tiana no atao rehefa manao aza mitsitsy. Ny fampandrosoana maharitra zao resahana eran-tany, le antsoina hoe RSE dia tafiditra amin'izany. Dia ny andraikitry ny orinasa manoloana ny fiarahamonina, inona ireo fahazarana tsara tokony azomina? Na izany aza tsy ny orinasa ihany anefa no tompon'andraikitra fa ny olona rehetra, ka amin'izay zavatra sy asa rehetra atao dia mila tandrovina fatratra ny manodidina anao. Ny alakamisy zoma teo tetsy amin'ny Carlton Anosy no natao ny fanentanana natao mba hampandroso fa ny andraikitra zaraina ka samy tompony isika. Mila arovana ny tany fa tsisy fika. Arovana fa tsisy fika, ny rà mbola mandriaka. Tratra indray le renikely malalantsika. Asa fampihorohoroana tsy ohatry ny mahazatra. Tsy bomba fa camion indray no nampiasain-dry Takaka. Ny alakamisy teo ny fetim-pirenena frantsay. Après Bataclan dia tany Nice tany indray. Nisosososo nifoaka olona ilay camion tamin'izay. 80 no indray nody any amin'ny ray. Ny mpampihorohoro tsy afaka tsaraina amin'ny paoziny. Tsy hoe rehefa be volombava fa io olona tsy ampoizina. Ahoana tsy fitiavana an'iny reny kely iny? Aza mifaly amin'ny fahoriany fa raha tratra eo koa mangina. Misy fantso an'ireo mpanao bois de rose eto an-tanàna, eny fa na ho an'ireo firenena eran-tany. Tany Inde no niseho ity zava-bita tsara indrindra moa Uttar Pradesh raha ny marina kokoa. Nahavoly hazo 50 tapitrisa tanatin'ny 1440 minitra. Mponina efa maherin'ny 800 niara-nientana. Raha taty tsy efa kitay firy saretiny. Raha te hanampim-bava anay e, Ataovy bebe ny felaka. Raha te ho havanay e, Ataovy bebe ny tehaka. Raha te hanampy anay e, mbola ihany hoa. Raha toka hiantso anay telma mora. Zany ve de mbola atoro hoa? Lela arana voalohany any anaty tournoi. Billy bang bang bang, Billy bang bang bang, Billy bang bang bang, bang bang bang, bang bang bang. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka ny ty vavao, ty vavao, ty vavao. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila. Misaotra tompoko.